13 Jolay, mpinombra andriam-piainomanana. 13 Jolay 2020, nahafatesan'ny mpinombra andriam-piainomanana, poety, mpanoratra malagasy nanoratra tamin'ny teny frantsay, isan'ireo 15 miralahy nanorina fikambanana avatsa UPM tamin'ny taona 2017. Teraka tamin'ny taona 1997 tao amin'ny hôpitaly feno arivo izy, niditra nianatra tao amin'ny école administrative Lemire de Villers ny taona 2017 rehefa navita ireo ambaratonga samihafa. Mpiasam-panjakana ny mpinombra andriam-piainomanana ka teo amin'ireo sehatra fitantanam-bola no misy azy, toy ny tao amin'ny Direction Générale des Finances, Direction du Contrôle Financier. Officier d'Académie, il peut nombre un diapé de manan, il tonne d'imma pour si vantat se rive, a risan job kamen atom ni association poétique française, izen atsunawe, flamme vive. Marie jotun kal musuratan, ka isan din ni que vas-tu répondre? Suis mangue, prive de l'âme. Telo ambin'ny folo jolay, efatra amby fitopolo sy sivinjato sy arivo, nanapahan'ny governemanta teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra ny fanokafana ny masoivo malagasy any Bucarest, Roumanie, any Noa, Vietnam ary Berlin antsinanana.